Miroir, miroir, fitaratra, fitaratra. Ianao izay mahita ny tarehy rehetra eto an-tany, mba valio aho raha manontany, iza no tena mandoro mamay, iza no manja indrindra aminay? Salanitra ianao ry mpanjakavavy sady lehiben'ireo mpamosavy, efela tokoa no nahamanja anao, tsy mbola nisy naharesy hatrizao. Raha izay vehivavy rehetra eto an-tany, ianao foana no manja hatreto ka hatrany. Taloha. Taloha? Fa ankehitriny kosa dia misy vaovao. Dia malahelo aho milaza aminao fa mahafinaritra ahy Blanche Neige. Blanche Neige? Eny hoy aho, eny. Lehibe ny ankizy ry Neny. Manjika la Blanche Neige kely. Manja noho izaho ary sehoy aho. Efa mody tsy miteny aho dia mbola sokirina. Manja noho ianao izy fa mahay mipirina. Ianao akory tsy ataoko hoe ratsy fa hita eny ihany hoe efa lany daty. Mademoiselle taloha be, retro, vintage, efa antiquité! Le volomaso sy le crayon cils efa style tam 2000! Manginy ty fa ty ara tsisy volomaso sady tsy misy maso. Enao ary tsisy vody mihitsy, jereo fisaka tena mahitsy, Mitohy hatreny amin'ny fe ny lamosina Entana kely tsy misy ho fonosina Désolé fa la vérité blesse Ampiakaro tsara aloha le fausse fesse Ahahahahahaha. Hum. Mehezo tsara fa ny aty mahataty e. Ho hitan'ity tsara io rehefa manao squat. Tsy avotra tsony io fa efa taraiky. Kibonao koa efa tsy afaky ny cytotec. Vakiko eo le fitaratra ratsy be ty. Ka ty ny eo alohako ko ahoana no tsara fa raha blanche neige no teo manja ny miroir. Hum. Hotaperiko ny ain'le hoe blanche neige. Aleo mitsy aloha hanomana piège. Hum! Kiala fotsy be iny no hiseho manja eto? Na première dauphine ary iny tsy ekeko! Mihetsika ny devoliny io raolona, mpamsa mpamsa be fialonana. Vonoiko ho faty any raha zay iny. Tovovavy kely tsy manan-tsiny. Potehako ataoko lavenona sisa. Sady leo an'kala mihirahira ohatry ny gisa. Kiala kosa aloha dia mana-talenta e! Ananany daholo ny kanto rehetra. Za tsy mahay mihira f'ohatry ny omby mitrena fa za mahay mandihy fa lazaiko amin'ny tena. Ataovy kely ary hoe zany jerena. Asiva hola en pista, asiva hola, ewa, asiva hola en pista, asiva hola, ewa, anananananana e, anananananana e, anananananana e. Waouh! Tena mahay mandihy be kay! Tsy mba naseho anay hatrizay, hay ianao ty kay tena milay, tokony hitondra anay mandrakizay. Tokony avoaka ho asehon'ny vahoaka dia adinony hatramin'ny vidy kapoaka, omenao kely manala azy dia adinony hatramin'ny delestazy, adinony hatramin'ny taratasy vazaha vao omenao kely ny patsi patsa. Ahahahaha! Aleo ary aloha jerena mety ho ataontsika amin'ny fetim-pirenena! Ahahahaha! Eny ary, dia le Blanche Neige ho vonoina ihany ve? Vonoina ka! Aleo anirahako jilamboto be! Ka tsy ho tara aminy dia hamela azy handeha ve rehefa mahita azy hoe tsara tarehy? Dia za mihitsy no hidina ifotony hamono an'ikala ary tsy ho amelako raha tsy mihaino ny miala mody ivadihako vavy antitra ratsy tarehy anaovako akanjo amin'le tota be amin'izay tsy fantany hoe za ihany ange ty hamono azy amin'ny atoandro be. Zany hoe le akanjo fotsiny zany no mila soloina? Hahaha. Marraine sa tena koa te ho vonoina? Dia ho kendainao zany izy sa hoe comment? Sa ho velesinao amin'ny bois rond? Sa ho ampiakarinao ny vidim-piainany, ataonao mihitsy ze teny itarainany? Sakafon'ny kala no asiako ny vanona. Ianao ty re dia tena tsy vanona. Nef kala iny ange tsy dia mihinan-kanina fa mitazona ligne, paoma no haniny. Humm dia ho asiako ny vanona ny paoma ny kala vao mihinana kely dia vita tantara. Zay aloha fa ndeha hanao répétition an'ilay chorégraphie amin'izay. Eto amin'ny fitaratra eto atao ka andeha ho aiza ndray? Eo ary e! Asiva ola am piste, asiva ola, ewa, asiva ola am piste, nana, asiva ola, ewa, anemanimanimbany e, anemanimanimbany e, anemanimanimbany e, nananananana e. Miborotsaka le fausse fesse fa ampiakaro. Leo manao rima koa fa tsaharo. Dia izay ilay angano natao tononkalo.